Kaza daholy, dia faly miarahabanao zay mahita sy maheno amin'izao fotoana izao, satria dia faly lory zany rehefa mifampiarahaba, tsy mbola nisimisy olona hoe tena mpesotra miarahabanareo. Sangisangy zany fa ny antony ny anaovana ity horonantsary ity a, dia be dia be nareo ny ao amin'ny page Facebook eo manontany hoe ohatry ny ahoana manao figura ohatra zao, ohatry ny ahoana manao trika ohatra zao, ahoana rehefa le eo amin'le anino mananina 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 dia mananina, ka dia ho atambatrintsika hitondra valiteny ho anareo zay ho fahafaham-po miasa maimaimpony izay amin'izao fotoana izao. Misy ekipa mahafinaritra be koa aoriana koa a miara-miasa amiko, ka ny androany ary ny anomboantsika anazy ohatra ny zavatra rehetra amin'ny tomboka amin'ny fiatombohany a, dia atombontsika amin'ny oli zany. Ino moa resantsika teo ay oli ka e, rehefa matory de oli e aulit, fa tsy zay resantsika fa resantsika oli olie. Inona moa zany oli zany a? De fa maninona natao hoe oli ny anaran'le figure? De zany teratany amerikana Alan Gelfen oli zany a tamin'ny taona 1978, mbola tsy teraka ianao e, aza mitsikitsika eo. Zay nahita anazy voalohany teny ambony rampe teny natao, de navaozany ro de nemulaina lalovina tamin'ny terrain plan amin'izay tamin'ny taona 1981, mbola tsy teraka ihany koa ianao e. De nitohy teny ny tantara de bla de bla de bla, fa tsy zay ny tika tongavana fa hoe fa maninona ny tsy maintsy manao oli isika rehefa manao skety. De ny oli a de io zany figure de base voalohany indrindra tsy maintsy ho ay a rehefa te hanao skety ianao, satria io zany le teneny zara rehefa eny an-dalana eny eo mba sivy misaoty kely ery zany oli ny anarany iny, fa tsy misaoty fotsiny zany, raha misaoty a de tsy skety fa le skety tsy manaraka anao, fa rehefa oli izy de miara-misaoty ianao sy ny skety. De zao ary amin'izay oli zay a, reto misy sary maromaro a manamarika an'izay hoe oli zay. Jerentsika teo ny antsoina hoe oli na le hoe misaotisaoty be dia be miaraka amin'sikety misaotisotra fotsiny iny a, iny atao hoe oli na ny figure de base tsy maintsy ilaina essentiel important amin'ny fiainanao raha mpanao sikety ianao a. De zay izy, ahoana ro ny fomba fanatanterahana zany? Be dia be nareo nefa mahay, be dia be ihany koa nefa nareo te hianatra hoe tiako hisaoty motora mihitsy ny oliako a, ka ny fomba fanao anazy de tsotra, raisinao ny sikitinao a, naovanao ny kiraronao le vaovao be le vao nividiana vao tamin'ny marina mihitsy a, apetraka hoe eto amin'ny tel zany hoe ny aty ariana ny tongotra ray a, raha gofia ianao ohatra anazy de ny tongotra gauche ny apetraka eto a, de ny tongotra droite eto ampovoany eto na eto zay tianao zay mampalaiza anao, de rehefa aveo klakenao ataonao midona amin'ny tany de manohatra an'izao ny sikitinao, de mifrôty le anankiray sady misaoty a, de miara-mitotona. Zay le izy, zay le izy teorikemen, fa andao ataontsika amin'ny pratika. Araka ny teneniko teo a, rehefa manao oli a de misy fomba anankiroa, apetraka aloha ny sikitinao ianaranao sur place le izy a, de rehefa miakatra eo ambony mahazo équilibre tsara. Raha gofia ianao zany hoe ny pied droit ny aty aloha de iny ny eto ampovoany a, de ny gauche a manitsaka an'le tel, de ohatra zao zany ny position anao, raha régulara indray ianao a de ny gauche ny aty aloha a, de ny droite a manitsaka an'le tel. Rehefa manitsaka an'le tel amin'izay a de tsindrina mafy be ny avy aty aoriana, de mifrôty le gauche zany raha régulara ty, mifrôty makany de sady misaoty. Zay izy ny régulara, ny gofia indray a fanohatra amin'izay fotsiny, ny gauche indray ty manitsaka mafy be midona amin'ny tany a, de ty mifrôty an'le izy makany a, de misaoty ianao sady miaraka mitotona avy eo, zay fotsiny. Fanamariana kely fotsiny a, rehefa manao oli a, rehefa misaoty ianao rehefa le misaoty iny a, de tsy miara-misaoty, tsy miara-misaoty, tsy miara-misaoty, iny tsy mety a, fa rehefa misaoty ianao raha ty zao manitsaka ny tel, ty manitsaka ny tel a, de ty le mifrôty, de ty zany miainga aloha, misaoty aloha ty de zay vao manaraka ny ray, ohatr'izay le ataonao na avy ato amin'ny ilany, miaranao ohatra zao, miainga tsirairay ny tongotra de miara-mitotona, fa tsy miara-miainga de miara-mitotona, tu fais ohatr'izay zany a, na mandeha ty de miara-mitotona ohatr'izay, zay le atao eo ambonin'le skety. Zay aloha zany le séance pratique an'le oli a, inoko fa tena nahafa-po anareo le izy a, navita za hitanareo zavatra be dia be a, fanazavana tena somary korotandrotana kely a, fa rehefa tafitany aminareo le izy de zay zava-dehibe, de manaova oli foana, de rehefa manao oli amin'izay a
Dia fantatrareo moa fa ny figure bisikleta rehetrarehetra dia afaka averina inefatra samihafa. Ny olia zany zao a, rehefa hoe za zao gofy droite dia ohatrany hoe anoratra ny anaraka hoe lofo amin'ny tanana gauche, dia switch ny ilazana an'iny efa naverina fa androany zany zay. Rehefa ataontsika mitoritorina mifozy amin'izay na marche arrière dia fakindra ny ilazana an'iny, dia raha mitorina ianao a sady manoratra amin'ny tanana gauche dia noli ny ilazana an'iny. Misy oli a dia switch dia faki dia noli. Izay indray a no atoriko anareo amin'ireto sary manaraka ireto. Afa-po anareo aloha ny fianarana oli sy ny resadresaka momba ny oli iny tamin'ity an'io ity a, fa ety ampamarana ny faranantsika ilay video fa lany mekanao e. Dia isaorana ny sponsor na ny mpanohany monde parallèle, monde parallèle ataovy miditra tsara ao anatin'ny lohanao izany a. Dia manaraka isika mbola soraty eo amin'ny commentaire hoe inona indray figura tianao ho resantsika, inona indray figura tianao ho ianarana maimaimpoana eto amin'n'ity page Facebook ity. Dia azadino manisy j'aime amin'ny page a, dia partage ity video ity ho hita amin'ny besoin maro, dia alefa barea za maka barea. Dia izay fa dia misaotra anao nijery hatramin'ny farany a, za tsy anao ntsony loha raha ho latsaka ny 10,000 vue ty video ity e. Izay any amin'ny skate park amiona dia mampianatra skate izahay ho anareo izay te hitondra ny ankizy a hanao course skate. Izay tsy hitako intsony izay teneny. Amanaraka indray.